Manao an'ity teny ity za androany. Angamba mety mahagaga aty angamba hoe inona no nahatonga anah naka aty Analavory. Tsy dia hoe izany loatra nefany. Tsy dia resaka ilay akanjo loatra fa malahelo amin'i Mia foana aho isan'andro ary te hahita an'azy aho ny tena marina. Ary rehefa nataoko ny compte compte sy nataoko ny dinidinika dia. Aleoko manaraka azy. Te hahita azy aho ny tena marina. Tsisy hoe namosavy akory ianao izany fa ny nampoizina no nahafaty ahy. Ary eto dia miteny hoe James a! Tiako. Tsy hoe tia tena akory aho raha nanao an'izay. Ary zavatra mba iangaviako aminareo a, na avy aty Analavory fianakaviam-badiko, fianakavian'i Mia, na nareo avy aty amin'ny fianakaviako dia te hiteny hoe James za zay raha manana aoka mba samy hifanampy fa aza avela mama rery io, mamanay rery no mijaly aminy, zay zany ny zavatra mba angatahako aminareo zay. Ary maro ny souvenir zay efa naparitako any anaty youtube any moa izy ireo, aoka tsy hisy ho fafanareo ireny fa hampahita anareo an'i James ireny rehefa lehibe izy, hampahita anareo anazy ireny, aoka tsy hisy ho fafanareo ireny hoa na indray mandeha aza na ray ara. Zay zany zavatra tsy maintsy apesaka zay ary ampahafantariko anareo a, ny kaonty ahitana azy. Sorato aminareo hoe Johnson Mia de mipotsy ireny na hoe Johnson Mia 8 amin'ny gmail.com de mipotsy ireny na James Randriamanantena de mipotsy ireny na fanomezana fotsiny itenenana sy anjanay faralahy zay. Dia hitany daholo ireny. Ao anaty videomat moa izany no tena akaikikaiky kokoa anazy raha hoe tena hi-recherche anazy ianao. Fa eny e, izany izany zava-dehibe izany ho an'i James kely moa izany no tena marina. Zava-dehibe ho anazy izany. Fa ny zavatra tena betsaka izany dia izay mihitsy hoe aoka mba tena hiaraka foana izay sy Mia. Hatrany am-pasana izay aoka hampiarahanareo. Tsy tiako raha hoe hiaraka aminazy izany no tena marina. Na dia hoe tsy zay ara ilay fomba hoe manara-behivavy dia tsy maintsy hoe aleo handeha amin'izay aloha. Fa tsy efa tamin'ny nahafatesan'i Mia voalohany nefa tsy nankaty aminà izy dia aleo zany zany hanaraka anazy. Izay angamba zavatra hamafisiko aminareo. Ary eto dia miteny hoe aoka tsy ahilikilikinareo James kely, eny ihany konko tsy ho ataonareo toy ny zana-jafy James kely, njinja fa aty amin'ny fianakaviako aty. Ho anareo aty amin'ny fianakaviako ry Ratsoangy, ry Andrindra, ry Lala, ry Razanany, ry Betiana. Sa Tonio, ry Fano, ry Rafotsy. Marina hoe anona fa efa soloko izy izany aloha avy aty amin'ny mama. Eo ihany koa ny avy any amin'ny Mia. Solon'i Mia izy ka eo no teneniko mba mifanampy. Aoka tsy hisiana fialonana. Eo foana i vady mahita an'io zaza io. Ary mivavahana manjakariva, anay vady manjakariva mba hihaona foana ny fanahinay. Izay izany ny zavatra mba angatahako. Vavaha manjakariva nareo mba hihaonanay roa. Tsy manan-kambara moa zany za fa mifankatiava fotsiny nareo tsara e! Aoka mba hifandray tsara amizay ny fianakaviana e! Tratran'le teo aloha teo ndrindra fa nareo avy aty amin'ny fianakaviako aoka mba tena hifandray tsara nareo, tsy hifampialona tsony nareo ary tsy hifanao ratsy tsony nareo fa aoka mba tena fiainana miova amizay tsy efa roa zay an! Zanak'i mama lasa ary aoka mama tsy hamenareo fo na ohatr'izany. Mbola kely James ka nahirana izany. Zay de rehefa ohatra ka hitanareo hoe io efa maty an, de le hirako fanoloran-tena iny mba alefaso eo anilako ary le voa tsy hamangiana iny zay mba alefa de le be fitiavana, be fitiavana ianao. Ireo zany iraka mba tiako alefanareo ary aoka tsy mba misy fafanareo mihitsy ireny zavatra araka ireny na ray arany. Zay zany no dinihiko ary ny sarinay dia sasao daholo izay hoe misy anaratra ry tsao. Ary mahereza ry mama a, zay angamba no azoko lazaina, matandraha foana ianao. Misaotra tamin'izay efa nataonao teo aminay ka tsy mbola ho kasa amin'ny farany fa nanampy anay foana ianao. Io James io namanao io, io no apetsako anao, misaotra anao. Ary misy vehivavy izay ihany, i Ando. Izy no nanala hafainganana ahy tamin'ireny taona mahazo anah ireny. Tiako raha mba tsy hadinonareo izy fa mba natonanareo akaiky izy ary hiresahanareo izy ary hampaherezinareo izy. Raha za tsy niezaka ny nampahery ahy foana izy tao anatin'ireny saingy miahy nefa tsisy tiako loatra. Ifonako aminareo raha tsy nety ny zavatra nataoko. Za nefa tsy nanao zavatra tsy nety taminazy. Fa fitiavana ny anay anefany tsy anjara angambany. Miha anefa ho anjarako ary izay. Kiniko aminareo izay zavatra iray manontolo izay a. Aoka mba tsy ho adinonareo izay zavatra izay. Indrindra indrindra fa ny fifanampiana amin'ny zaza io ary ny fiaraha-miasa tokony hiara-atao ary ny fanampianareo an'i mama taiza ny zaza io. Ny entana isak'alakamisy mba amboaro. Aoka tena hifankatia izany nareo e. Zay. Zavatra betsaka nefa niarahanay sy Mihary fa voady ny anay tamin'ny maty rehefa tany vao noroahan'ny mamany voalohany tany an-tranony tany tamin'izay mbola tao amin'ny ana dia nisy problème tamin'izay fa voady ny anay hoe na hoentiko iza moa ndry na hoentiko iza dia tiako foana ianao ary nefa na mbola maty ara hoa ianao dia sako manaraka anao dia izy koa namaly anazy ary tsapako fa tia ahy izy ary tamin'iny fotoana iny vao tafasaraka izay. Ary mihaino tsy namosavy. Nafaty azy ary olona akaiky azy ihany no nanao azy aleo angamba tsy ho lazaiko fa zay zay angamba no azoko lazaina anareo. Misaotra e. Mankasitraka indrindra. Mba hitan'ny fianakaviana rehetra ity teny ity a. Mba tsy hisy hisalasala sy tsy hisy hafahafa ny rehetra rehetra ary mba hiezaka ny hifanampy. Aoka tsy hoe mivamaty io dia tsy rarahina izay teny nataony io fa aoka mba hankatò nareo a. Tsy dia niteneniko anareo eto fa hitako daholo izay ataonareo. Ary misy zava-doza azonareo raha toa ka tsy tanteraka nareo dia dian'izay zavatra iray manontolo izay. Indrindra indrindra ataovy miaraka aho aza izy Mia. Izay zany no zavatra tiako. Efa nankaty Analavory aho. Tsy mba hoe nisahirana intsony hoe tonjan-drazako any. Fa efa za mihitsy no nankaty. Dia mamono saina ry nareo. Dia levinareo ao amin'ny fandraisana misy an'i Mia ihany. Izay izany no zavatra mba angatahako any amin'ny fianakavianao Mia. Izay. Tsy lava be angamba ilay teny. Tsy dia hoe lava be ilay teny, tsy dia manan-kambara be dia be aho. Fa izay no angatahako avy any amin'ny fianakavian'i Mia izany izay, hoe aleo izaho mba hiaraka amin'ny vadiko foana. Ary asivo taratasy ny tanako hoe Jehovah no mpianjaka tsy misy atahorako. Zay zavatra zay zany e! Satria mahery izy, zay zany apetrao amin'ny tanako foana zay. Misaotra anareo a, mianakavy rehetra, na avy any amin'ny vavy na avy any amin'ny lahy. Misaotra anareo za, Jehovah anie homba anareo, fafao anay mandrakariva. Amen. Vohitra maniry no iantsoako anao.